Hanariko mbena kontry fanadahy ampelavaliny masiaky. Allô? Haiko le anao fa hanana tsahy. Na mbo hanana tsahy le vozaka ao satria Satria nanino? Zaho tsy mety nao atoliky zao na iaho mba ia. Ataoko fa hainao définition mahery hara io. Anadahy anjay. Anadahin'izao ambarako anao e. Tsisy fatahorako androzy. Na mitovy amy tanà toy. Ty habevata androzy. Tsisy raha atahorako zany e. Laha mbo ambony tany etoy. Miala vira i. Miala. Sady anadahin'izao koa alika. O babeko hoe zanjy. Ah, vallahi. Salama vallahi. Vallahi be. Nao koa, ino bleminao? Bavy ino an'izao an-tanàna, ampijalianao marina. Io koa vazaha. Premièrement, tsy mijaly zao ny ato. Fa alohan'izay, ndao nareo hisakafo tseky. Nareo ne vallahi ko tiako e. Hitako nareo fa reraka. Ao misy hany ho ahinareo. Zahay tsy hihina koa. Hihina. Zaho koa he, noho ny fijalia bavy iny zany, tsy maintsy mandray anjara izay anadahy io fa trop raha hanovanao azy zao. Ary rereko tsy matahotra ny anadahiny io. Ataoko hisy vonao raha ty anjara. Koa zay tsy atahoranao zao. Rambesiko raha raiky zahay. Tsika tsy raha olo hafa ka hialy. Zaho manambaly anabavinareo. Mahay lela olo nivolanareo any zao. Anabavinay iny koa, tsy mba ndesinao amy anjely beauté ao. Aia koa i valy. Tsisy raha vitanao aminy. Ndao mbe ty e. Valy! Engao Eh, valy! kapoaka tampifany ha. Ndao fandesiko amy anjely beauté any. Anabavinay lereo koa kilo tatatataka Tsy zao satria mba aminay mbao. Valy! Ako fandesiko amy anjely Papako beauté any anao. valy. Trany no fonenako. Ya Anjely Beauté zay hitantsika marikijikitsy ankilitsofilira anilany Engledoro vaovao itoa. Ndao hilitsy anatinatinato. Ty zany lala itsofohanao handeha amy Anjely Beauté io. Mbo mitsofotsofoka anatinatinato hoe. Ato moa zany ahitanao article maro momba ny vehivavy. Hitantsika ato iaby vente produit make-up sy onglerie. Misy épilation, robe ho ahinareo zay ampela tiatia robe rey. Ndao tsika somary hilitsy anatiny raiky toy ato. Voilà, reto. Acier inoxydable, collier, bracelet, kapakapa. Ahitantsika koa robe mariage. Amle tena miavaky sady soa. Ahitantsika poketsa koa ty ao. Ho ahinareo zay ampela tia robe reo ho mandalova amin'ny Anjialy Beauté fa tsy handiso fanantenana ho ahinao. Zao le robe izao zay hitantsika ato amin'ny Anjialy Beauté boutique vaovao. Ary tonga de misy fanamboara hoty ato. Zay misy mpikarakara ato amin'ny Anjialy Beauté. Tsy atao alino fa toera zay ahitantsika adresy mazava soa Ambazary be Toliara anilana Ankilitsofilira afasiny Engledor vaovao. Maro ty raha ho hitanao ao toy ny akanjo, accessoire mariage, bouquet, couronne, misy maillot de bain, reo le robe reo. Maro isan-karazany, zay maro isafidianantsika soa. Sady ro zao asako manao onglerie, manicure, pédicure. Vangivangio ny toerana fa tsy lavitra antsika eto Toliara, Bazary be Toliara, adresse numéro 033 78 882 71 na koa 034 55 295 85 io numéro androzy.